RTL, Manu Chawanao. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. Faly mifankahita amintsika rehetra mpanaraka ny Dremina amin'izao alakamisy fa 7 ny volana marsa izao tonga soa atao anatin'ny lojité isika iresaka ny vaovao ny fanatanjahantena izay iresahana nisy machine isika misy ihany koa ny vaovao ny politika iresahana manontolo ny fifidianana ny amin'ny androany misy ihany koa ny vaovao sosialy maromaro izay hoentiny rindran-tahiry amintsika fa ny hanomboana azy mazava loatra dia ny vaovao lehibe ny fahalaniny ny Papa François izay narahantsika mivantana teto amin'ny Dremina omaly ary misy ihany koa ny fanampim-baovao izay hoentintsika amin'izao fotoan'izao anatin'ny vaovao avy any ivelany. Dia sady miaraba ny tahirany koa satria dia hiaraka nolotra nreto vaovao avy any ivelany reto isika. Miarapaly amin'ny mpino katolika maneran-tany eto amintsika mikasika ny fahalaniny iray masina vaovao antenaina ny amafiorina kokoa ny finoana an'Andriamanitra eo amin'ireo vahoaka eo ambany fitariana. Izay no isan'ny nambarany Révérend Père Alain Thierry tamin'ny fanehoan-keviny mikasika ny fivaliany fifidianana ho ray masina iny. Manome fanantenana lehibe amin'ny fivelarana sy fahalalianan'ny finoana katolika ny nahazoana ny ray masina vaovao. Araka ny fanovizana hatramin'ny voalohany dia asa fanahy masina no anjaka mialoha nandritra sy taorian'ny fifidiana izay ho dimbin'ny masindapiera ho an'ireo mpino katolika. Niombon-kevitra tamin'izany ny pretra Alain Thierry ary nambarany fa isy fitohizana ny asa efa vitan'ireo papa teo aloha saingy mila angataham-bavaka amin'ny mpino rehetra ihany koa ny anatotosana izany adidy mavesatra izany. Ny hoe fiovana dia ao anatin'ny fitohizan'ny raharaha fiandreketana ny famahanana ny antenondrony tompo ny raharaha ny paparay masina. Ary izy ary dia mitondra n'ilay antsoina hoe servus servorum izany hoe mpanompo ny mpanompo. Izy ny mpanompo tsika tsy ary avy mpanompo ny tenin'Andriamanitra daholo ka manampy antsika izy ahazo ny tenin'Andriamanitra io, hiaina ny tenin'Andriamanitra io. Ary teo amin'ny fifidianana ny anarana entiny aza dia fahafantarina ny hoe miendrika manao ahoana izay hitondrany izay anarana fahafamahany tenony izay. Raha fidy anaran'ny Masina François izy, Masina François tadiditsika rehetra fa nana endrika anankitelo lehibe nampiavaka azy. Voalohany dia hoe fitiavam-bavaka. Tsy hoe akory tsy tia vavaka ny teo aloha fa hitaonantsika ho amin'izay fitiavam-bavaka lalindalina kokoa izay zany ny paparay masina François Premier. Raha ny mikasika ny faminavinana ny mety ho lany tamin'ireo kardinaly 570 nandray anjara dia nilaza ity pretra ity fa tsy dia nahagaga raha toa ka tsy ireo nandrasan'ny maro no voafidy tamin'izany. Fotoana ny fampizaran'ireo kardinaly iray aman-dreny mpifidy ny hoe manao ahoana ny fipetraky ny toejara pastoraly eran'izao tontolo izao amin'ny andro ankehitriny ary ahafahan'izy ireo ihany mamahavaha izay hoe fambara atombaky ny andro ankehitriny ary ahafahany ihany mijery hoe manao ahoana zany mety hatrehana ny ho avy. Ary va tonga moa fotoana fifidiana dia ny tsirairay avy eo natrehany fiantsoan'Andriamanitra azy izy amin'ny kardinaly tsirairay avy no mandanjalanja eo natrehany sorin'i Kristy hoe iranona no anakinana an'io andraikitra raisin'ny masindapiera io. Mbola miandry ny toromarika avy amin'ny eveka ny mpino eto amintsika mialohan'ny anatanterany izay mety anamariany ny fahalaniny ray masina François voalohany iny. Eo amin'izay vaovao izay ihany dia nanatanteraka ny lamesa voalohany ny Papa François io arivo io miaraka amin'ireo kardinaly 710 toy izay nifidy azy. Ny talata ho avy izao kosa no anao ny lamesa voalohany izay fametrahana azy amin'ny fomba ofisialy ihany koa izy. Io lamesa io dia hoatrehana mpitondra fanjakana marobe ihany koa izay ho avy any Vatican amin'ny fotoana io. Raha tsy ahivina ny zavan'ny omaly dia alina tao aoriany ny fifidianana 5 no nisy ny anarana nivoaka izany hoe anarana nahazo ny 2/3 n'ireo safidin'ny kardinaly. Vahoaka marobe avy hatrany no namonjy ity toerana ao Vatican ity ary niandry ny anaran'ny Papa. Ho rahantsika ny fintiny izay vaovao izay ho antsika izay tsy naharaka ny vantana teto amin'ny Dremina.
Matotra dia matotra ilay nanambara ny anaran'ny papa vaovao atao anatin'ny fanambarana ny Habemus Papam. Teo no nilazana fa ny kardinaly Jorge Mario Bergoglio no papa vaovao ka Francisco no anarana hoentina. Annuncio vobis gaudium magnum Habemus Papam. Georgium Marium Sancte Romani Ecclesiae Cardinalem Bergoglio, qui sibi nomen imposuit Franciscum. Francisco zany hoy ny italiana, Francesco hoy ny teny espanol, ary Francis ho an'ny teny anglisy, François kosa ho an'ny teny frantsay. Voalohany no isy ampiasa io anaran'io ka tsy misy laharana manaraka azy. Na izany aza dia nisy no nametraka ny isa iray eo amin'ny ilan'ny anarany. Atao Frantsa dia ny hoe François Ier izay nitarika resabe ihany satria nisy mpanjaka frantsay efa nantsoina hoe François Ier ihany koa. Raha matotra toy izay ny fanambarana dia tao anatin'ny tsikitsiky kosa no nanomboan'ny Papa François ny lahateniny. Fratelli e sorelle, buonasera. Il dovere del conclave era di dare un vescovo a Roma. Sembra che Nandeha naka papa tany amin'ny faran'izay lavitra ireto kardinaly rahalahy reto. ma siamo qui. Avy eo dia nahatsiaro manokana ny papa misotro ronono Benoît fa 12 ny tenany ary nangataka ny vavaka hiarahana hanomezam-boninahitra azy sy ny fiangonana. Nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Faly ny katolika eran-tany nahazo ny papa vaovao mazava loatra ny fandimby nandefa fiarabana ihany koa ny papa François ny mpitondra maneran-tany fa ny tena faly indrina dia zareo any Argentine sy any Amerika Atatsimo manontolo satria sambany vao nisy olona avy amin'io continent io voafidy tamin'ity toerana ity. Ny Amerika Atsimo nefa no fantatra fa betsaka katolika indrindra eran-tany ary tsapany maro fa mifanojy ihany izao fanendrena olona avy amin'io continent io zao. Alina tontolo ny lanonana tany Argentine ary nytoy io maraina io satria maro no naneo ny hafaliany teny amin'ny arabe. Je suis venue ici pour fêter cette joie magnifique, cette bénédiction de Dieu et de la Vierge qui nous a donné un pape argentin pour la première fois. Et que dire de plus, nous débordons de joie, de félicité. Merci Marie, merci Dieu, notre Seigneur et vive le pape. Nous sommes venus fêter avec toute l'Église argentine la nomination de notre pape, un pape argentin. Le pape qui va diriger cette Église et que nous aimons tant et à laquelle nous appartenons. Jorge Mario Bergoglio izay no anaran'ity kardinaly izay ho antsoina hoe François ity manomboka izao. Andeha ho fantaritsika kosa ary ao anatin'ireto sary ireto hoe nanao ahoana ny fiainany. Voalaza fa tsotra dia tsotra ity papa ity aty Buenos Aires no mipetraka firenena izay tena nametraka avo dia avo ny fivavahana katolika. Faly mazava loatra ireo mpino ao Argentine. Izy ihany no tena vonina hiatrika izao vanim-potoanantsika izao. Zanak'olona tsotra nianatra ny chimie ary mpankafy baolina kitra no tafapetraka ho Montpellier ny taona 770 ary archevêque ny Buenos Aires ny taona 770. Ity jesuita ity dia niavaka teo amin'ny fahantsorany sy ny fialany lavitra ny angitraingitra. Tany am-pianarana izy dia efa nanana izay toetra izay hoy ny mpiara-mianatra taminy. Mpianatra mahay be izy io ary tena faran'izay tsotra ary olona akaiky ireo sahirana rehetra. De toute fragilité, des pauvres, puis une pauvreté personnelle en lui, vécue vraiment. Nanohitra mafy ny fanambadiany homosexuel ity kardinaly ity raha nanohana izay ny filo Argentine Cristina Kirchner.
na izany aza dia nivoatra ihany koa izy satria nanaiky ny bade mo an'ireo ankizy teraka tsy tao anatin'ny mariazy. Ny mety ho anakianany azy dia ny fifandraisany akaiky tamin'ireo miaramila mpanao jadona tamin'ny taona 70 tao Argentine. Ena 70 taona ny Desambra lasa teo ny papa ary tsy manana fa tsy avokavoka iray sisa iainana. Raha ny hita sy reo maly dia betsaka no nankafy sahady ity papa vaovao ity. Izay ny momba iny vaovao iny iverina eto an-toerana ihany sika na dia azo atao hoe mahakasika antsika malagasy ihany koa iny vaovao iny fa hiditra amin'ny vaovao sosialy sika. Ny farana androany fitokonan'ireo mpiasan'ny banky avy ao amin'ny BFV tao anatin'ny herinandro maromaro ary iverina hiasa amin'izay izy ireo manomboka rahampito satria nahazo fahafapo tamin'ny didim-pitsarana navoaka ny fitsarana misahana ny asa izy ireo androany. Nakataovan'ny fitsarana momba ny asa ny fangatahan'ireo mpiasan'ny banky BFVSG ho amin'ny fanondrotana ny karaman'izy ireo 13 isanjato ho an'ny mpiasa tsotra, 12 isanjato kosa ho an'ireo mpiasa cadre. Ankoatr'izay dia nakataovan'ny fitsarana ihany koa ny intérêt ohatra isanjato ho an'ny findramam-bola tsotra nataon'ny mpiasa ary 2 isanjato araka nangatahany mpampiasa kosa ny an'ny findramam-bola maharitra mihoatra ny 5 taona. Io no valin'ny fitsarana ny raharaha nampifanolana ny mpiasa sy ny mpampiasa eo anivon'ny banky fampandrosoana mivarotra Société Générale tao anatin'ny herinandro maromaro izao ka nampitokona indromen-taona n'ireo mpiasa. Niravina zany ny disadisa teo anivon'ity banky ity ka samy nilaza avokoa na ny teo anivon'ny seraseran'izy ireo na ny solotenan'ireo mpiasa tafiresaka taminay io arivo io fa miverina misokatra sy miasa ara-dalàna ny sampany BFVSG rehetra manerana ny nosy manomboka rahampitso. Androany moa dia mbola hita ihany ny service minimum izay notanterahan'ireo banky isan-karazany isan'izany tetỳ amin'ny BFVSG sampana Ampiflo izay raha araka ny fanazavan'ireo solotena mpiasa dia tsy mpiasa eo anivon'ity sampana ety akory no nirahana nantanteraka ny asa androany. Tetsy ankilany koa dia na dia tsy hita teo ivelan'ny foibeny BFVSG tetsy Antaninarenina azy ireo mpiasan'ny tokony dia nantanteraka vondrombavaka sy karazana firaisan-tsaina sy firaisan-kevitra androany tontolon'ny andro. Fa araka ny mailaka nalefan'ireo mpianatra avy any China ho an'ireo ray aman-dreny kosa dia fantatra fa efa noraisy ny fanjakana sonoan-tanana ny fikarakarana ny razan'ny Bruno Rakotomalala ilay mpianatra namoy ny ainy izay no tapaka nandritra ny fivoriana nataon'ireo mpianatra sy ny solotena ny masoivo malagasy miasa any an-toerana ary rehefa ara-dalàna avokoa ny taratasy rehetra dia eritreretina ho tonga tia tanindrazana mialohan'ny amin'ny sabotsy izay nofomangatsika izay. Mailaka nalefan'ireo mpianatra taty Madagasikara mikasika ny fahafatesan'ny Rakotomalala Bruno taorian'ny fivoriana niaran'izy ireo tamin'ny solotenany masoivo malagasy omaly no nahafantarana fa ny fanjakana sinoa no ikarakara ny razana. Nanambara ihany koa ny taratasy nalefan'izy ireo fa efa nanaiky ny trano-piatohana sinoa amin'ny ampodinan'ny razana. Mbola misy kosa ny taratasy andrasana avy aty amin'ilay reny mpianatra namoy ny ainy. Raha vita ireo dia mety ho tonga mialohan'ny sabotsy izao ny vatana mangatsiaka. Efa nanao izay ny fanandrify taminy ihany koa ireo solotenan'ny ray aman-dreny teto Antananarivo manoloana izao tranga izao. Ankoatran'ireo dingana be dia be izay efa natao hatramin'ny janvier izay nieritseretana ny mahakasika ny olana miatra amin'ireo mpianatra ireo dia vao omaly ny omaly zany izay isaorana ny tompon'andraikitra amin'ny mpanolo-tsaina amin'ny fitedian'ny repoblika nandray anay ray aman-dreny izay mba hany mba niaino nanokatra varavarana anay mahakasika ny zavamisy an'ireo mpianatra ireo. Dia ny zavatra voalaza moa zany dia ny tapaka sy ny dinihana atao dia hoe ny fanafanganana n'ilay fampanantenana izay efa ho ray volana mahery 2 volana latsaka akory na ary ilay hoe omena ny borsa 2 volana kanefa ny hatramin'izao moa zany mbola tsy misy foana. Ity amin'ny sary ity i Bruno Rakotomalala ilay mpianatra voalaza fa namoy ny ainy 30 taona anoany izy ary tao anatin'ny fiofananteny sinoa efa 4 taona izay, taona voalohany ao amin'ny universitény Shanghai ary taona faharoa kosa ao amin'ny universitény Wuhan. Areti-po Ratsehivina no nitarika izao fahafatesana izao raha ny fanazavana nentin'ireo mpianatra namany. Mbola tsy tafiakatra eto Antananarivo kosa ireo ray aman-dreny any Ambatondrazaka.
fa nanao tatitra ofisialy momba ny fitsinjarana ireo fanampiana azo nandritra ny tolo-tanana natao hatramin'izay ny komiti manokana miandraikitra ny fitantanana izany araka tamin'ny BNGRC fantatrary fa amin'ny alahady izao no atsahatra izany teleton izany fepetrano raisina mba amerana ny mety trangana fanararaotana. Hatramin'ny maraina dia tafiakatra 207 sy iray alina sy 10 sy 900 tapitrisa ariary ny fitambarandreo vola azo 7,700 sy 8 sy 3 alina sy 9 sy 12 tapitrisa ariary kosa no efa nampiasaina tamin'ny fandaniana tsy maintsy natao ary 7,30 tapitrisa eo ny ambiny amin'izay vola izay nahatratra 5,30 taonina kosa ny vary 200 ny tanty ary 7,90 ireo tafo nisy nanatitra tapaky ny komity miandraikitra manokana ny fitantanan'ireo fanampin'ireo fa amin'ny alahady izao no atsahatra ny etsika teleton mba hialana amin'izay mety ho trangana fanararaotana. Teoriana nefa nisy zavatra trangan-javatra seho izay tonga taty aminay hoe misy nanao koa zao ny fokotany ampefolo sy te ampefolo koa nisy nanao koa ny anosy be sy ny karazana dia nirianainay nisy olona nitetitrano mihitsy nandondona varana hoe teleton tsy paipaika ho an'ny trabekonay dia namoaka fanambarana izay niaraka hoe ny BNGRC irery any no afaka manao an'izay na farafaratsiny mahazo alalana. Mbola misy tavela amin'ny BNGRC ireo fanampiana ireo ary miandry ny afenon'ny fiarabe hitatitra azy mianan-tsimo indray. Fikambanana, antoko, mpianatra, vondrona sy olon-tsotra no isan'ny nifanometana tamin'ity endrika firaisan-kina ity. Misokatra ho an'ny vahoaka malagasy rehetra mila amin'ny antsipiriany ny fandaniana sy ny fandaminana amin'ny fitsinjarana izany ny tranokala ny BNGRC, ny VVV teboka BNGRC teboka MG natao izany mba isiny mangarahara tanteraka. Ny famatsiana ny fifidianana ny fanamboarana ny karapanondry hatrehana izay fifidianana izay ary ny fanatanjahantena izay no miandratsika ao aorian'ny dokam-barotra.